Na tinareo na tsitinareo dia manana poa politika ao anatin'ny fitondrana ao matoa enjehinareo sy anaovanareo angaredina hoy ilay zanak'Andriamanitra avy any Faratsiho. Ilazantsika moa ny rehetra izay tokony ho lazaina ato anatin'ny ity video ity fa manasanao foana ny mba hiabone ny chaîne indrindra indrindra hanao izay amin'ny video ary hametraka ny komantera ihany koa. Ndeha ary ataontsika izany fanaovana abonnement izany ary ataontsika vetivety mialohan'ny hirosontsika amin'ny tena votoatin'ny resaka ataontsika ato anatin'ny ity video ity. Ndao ary tompoko vavy, ndao ary tompoko lahy. Hisy fiakaran'ny sarandalana rehetra manomboka amin'ny volana Aogositra ho avy izao raha ny nambaran'ny kooperativa Centrablis Premier Classy zotra nasional tao amin'ny pejiny noho ny faratsian-dalana izay mampitombo ny solokalany sy ny coût d'entretien amin'ny fiara no antony izany raha ny nambarany izy ireo. Efa misy fiovana araka izany ny sarandalana ho an'izay hamandrika toerana ho an'ny volana Aogositra raha ny fanazavana hatrany izay nataony izy ireo tao anatin'ny pejiny. Fa tany antsahatsiresy kosa ny fanenjehana ny fokon'olona tao ity tovolahy 17 taona ity tamin'ny alatsinainy voalohany jolay lasa teo rehefa tratrana nendaka tao amin'ny elakelan-trano. Natery ny solotena mpokon'olona teny amin'ny biron'ny mpitandron'ny fihinana ao Sabotsinamehana ny lehilahy ity mba atao famotorana. Marina fa efa nifonja noho ny raharaha famakina trano ity tovolahy ity ary izao tratrana nendaka izao indray. Izany ny zava-misy any antsahatsiresy koa dia ampahafantarina sy ampilazaina ianareo rehetra mpanaraka an'ity chaîne ity. Rariny loatra sy hitsy ny rahatoaka ny solontena ampokon'olona no nanatitra azy teny amin'ny biron'ny mpitandro ny filaminana ao Sabotsinamehana. Hiditra zavatra hafa ndray isika rehefa voalazany mikasika iny resaka raharaha ny fanenjehan'ny fokon'olona tany antsahatsiresy iny. Ny resantsika manaraka dia any ifanadiana. Nitrangana haitrano tao ifanadiana tamin'ny tanànan'i Omaly talata 2 jolay 2024 vao mangirany ratsy. Trano 550 tafo no may kila hotahotany afo. Fianakaviana 50 eo no eo no rava fananana ka traboina vokatra izany haitrano izany. Tsy nisy kosa ny aina nafoy. Tsy manana sampana mpamonjivoana ity renivohitra ny distrika ity ka mampanany sarotra ny fifehezana ny afo amin'ny tranga toy izao. Izany ny zavanisy tany ifanadiana koa dia lazaina aminareo rehetra foana ny tranganjavatra toy ireto satria izontsika rehetra ny malala ny zavamisy. I jornalista Fernand dia tsy mitsahatra ny manaparitaka ny vaovao mikasika ilay zanak'Andriamanitra avy any Faratsiho. Ny maraina dia nanao fanambarana mikasika an'ity zanak'Andriamanitra ity izy satria ny vahiny teny amin'ny radio izanak'Andriamanitra. Na tianareo na tsy tianareo dia manana poa politika ao anatin'ny fitondrana aho matoa enjehinareo sy anaovanareo angaridina. Izany anisan'ny teny izay nolazainy ilay zanak'Andriamanitra. Distrika kely io ny anay any Faratsiho fa dia nidina tany daholo ireo olona ny mpanohitra eny hatramin'ny mariky ravalomanana aza hoy afatra izay nataony ilay zanak'Andriamanitra avy any Faratsiho rehefa nivahiny tamin'ny radio anankiray. Naparitaka ny Ferna Selomo io fanambarana izay nataony io satria araka izay nolazaiko tetsy ampiandohanany hoe tsy mitsahatra manaparitaka ny vaovao mikasika itimo i Andriamatoa jornalista Fernand. Miresaka any zanak'Andriamanitra avy any Faratsiho izay indrindra isika dia anisan'ny posta izay tena nampitola gaga tao anaty pejiny izay nataony mo ny mikasika an'ity zavatra anankiray ity. Nofaritany mazava moa izy ity ny aminy hoe posta scriptum Moses haiko mo mbola anisan'ny zavatra iray amin'ireo marobe tsy fantako nefa niseho tamin'ny fiainako hoe efa sipako koa ity ministra ity hoy ity fanambarana izay nataony zanak'Andriamanitra avy any Faratsiho ity. Raha jerena sy fakifakena izany zavatra resahany zany be dia be ny zavatra izay mandalo amin'ny fiainany fa tsy fantany akory fa ireo olona izay mpaniratsira no mahafantatra an'izany. Na ny olona nilaza hoe sipany koa ity ministra ity dia tsy fantany fa gaga izy fa nisy an'izany tokoa mivoe tamin'ny fiainako ho izy. Raha dinihina lalina izany zavatra tiany zanak'Andriamanitra ho tenenina izany dia tena sarkasma tanteraka izany ary te ilaza fotsiny izy hoe ianareo mpaniratsira sy ianareo mpanaratsy indray no mahay ny fiainako mihoatra noho ny zaho miaina azy. Izany no zavatra izay tena tiany tenenina fa mody ataony sarkasma io fomba filazany azy io. Hivadika kely amin'ny resaka fanadinam-panjakana isika tsy inona moa izany fa BBC manambana tsy tsara nilaza adina ireo papiana
mpianatra noho ny olana eo amin'ny fandoavana ny tambiny na ny vakasion. Ny vola voangona ho an'ny 4:30 dia handoavana ny tsy voaloha tamin'ny 3:30, ka izany indrindra no antony mahatonga ireto manambana tsy tsara ny laza adina ireo mpampianatra noho ny olana izay fandoavana ny tambiny izay. Anisany vaovao niparitaka ihany koa fa nirazany ilay zandary iray Rakotoarsoa Habib Julien ihany aloha no efa hita hatreto raha mbola karohina ny iray hafa randrihan'Anjahary vony Mikaela. Natelo ny rano tany fanasana ampasimanolotra toa masina moa ny lakana nitondra azy roa lahy ny 8 Jona lasa teo. Izany ny vaovao izay navoaka ny gazety Ao Raha koa dia zarainay ato anatiny ity video ity. Lazaina ihany koa fa mpiadina rovavy nihetsika Ambalavelona tao ampanalana fanadinana BBC tany amin'ny CGB manevoka Sambava. Nihetsitra tao anatiny efitrano mpanadinana roa samihafa ireo ankizivavy roa ireo ny afa Kumali Maraina. Teo ampanaovana ny lazahadina malagasy izy ireo tamin'ny io fotoana io tokony tamin'ny 10 ora. Ny famonjena nentina tany amin'ny toby fitsaboana faharoa ao Bemanevoka izy ireo koa dia zany ny zavanisy tany amin'iny Bemanevoka Sambava iny koa dia zaranay ihany koa ato anatin'ny video ity mba hahatonga ianareo haharaka ny zavamisy sy ny zavatra mandalo indrindra ny zavamiseho. Fanamarihana kely izay atao ato anatin'ny ity video ity ny nolazaintsika tary dia nizandary anankiray ihany no hitafaty fa amin'izao ora izao dia efa hitafaty avokoa ireo zandary roa lahy avy namita iraka ka lasandrano tany fanasana toa masina ny 8 Jona lasa teo. Efa hita izy roa koa dia ampafantarina sy hamarinina kely ato anatiny ity video ity satria vonivoaka izao izany zavatra izany. Ny olazaintsika manaraka dia ny any Amorondava. Taxi Bruce nandona sarety teo alohany ny Alahady Maraina lasa teo. Teo anelanelan'ny Betsipotika sy Analaiva izany hoe Morondava moa izany. Fantatra fa miisa telo ireo taxi Bruce ireto no nifanenjika avy ny Morondava hoe ny Mahabo samy te handripandeha eny andalana daholo. Ny iray nakasiziny iny ny tonga dia nifoaka sarety nitondra boriky. Tsy nisy naratra fa ny sarety sy ny fiara lopotika nifandamana ny roa tonta ka dia izay ny zavanisy tany amin'iny fakitra iny koa dia lazainay foana ny zavatra toy ireto satria anisan'ny vaovao misongadina tany amin'iny faritra Morondava iny moa ity zavatra ity sy ny vaovao niseho ary zavatra izay tena niseho tany amin'iny faritra iny. Zay koa ny namarana ny video antsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ankasitrahana eram-po eran-tsena ianareo navita ny haino ny video hatramin'ny farany ary mbola manentana sy miangavy ianareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay misesisesy ato. Ny tena tsara indrindra dia manao abonnement sainatsika mba hahatonga anareo tara amin'ny video izay alatsakay ato. Zay fa tsy tany lavan'ny resaka hametra beloma izahay ody izahay sao dia fa ianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay atao veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma tompoko. Bye bye, ciao ciao.